Ireo vaovao nisongadina androany hita fa tsy tao an-trano ny ranomaraina ny ministry ny asam-panjakana tamin'ny andron'ny ravalomanana tsy andopy jaki namony teny izy raha ny fanadidina nisy namony izy azafady tsy raha ny fanadidina natao amin'ny zandarimaria hialo atreto. Vehivavy iray 25 taona no hita fa tsy tao vady fotsy Antsirabe ho maly alahady nampiorikoditra ny nahita ny vatana mangatsiaka izay efa voarasarasa avokoa ny ratsam-batany. Raha batoko klasy toko vavy manasanao anaraka ny vaovao ohatra amin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Dia efa miarabantsika rehetra indray manaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao toy mazatra dia ho atolotra anao indray ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Noentina teny amin'ny lapany anteny merampirenena teny Tsimbazaza nomena voninahitra farany androany maraina ny nofo mangatsiaka ny Mamindra Kotoarivelo mialohan'ny nitondrana azy teny amin'ny FLM Ambatovinaky sy ny nandevenana azy teny talatany volonondry. Simba ary potika tanteraka amin'izao ny lalam-pirenena fahadimy hianany RN5 mampitohy an'i Thomasina hatrantsony Ranivongo mitarain'ireo mpandeha sy ny mpitatitra amin'ity lalam-pirenena fahadimy ity izay vita ao anatin'ny adiny enina manintsitra amin'izao fotoana izao raha tokony ho vita ao anatin'ny ora iray sasany. Fa araka ny fanarahantsika eto amin'ny lohateny teo dia hita faty tao amin'ny trano fonenany teny Ivato itsy andopy Jaki inspecteur d'etat ary efa ministra tamin'ny fotoana ny tantanany filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Ny mpamily sy hitondra azy ny maraina no nahitany fatiny teo ambony fandriana teo amin'ny efitrano fatoriany sy raha nitatitry ny zandary ahinany nisiny fifamaliana ankirany satria ny korontana tanteraka ny trano fatoriany araka nambara ny kolonely Ravoavy Zafisambatra manana mpiambina roa izy akoatra ny mpamily azy ny fanadidiana kosa no hamaritra ny fomba namonoana azy sy ny tomponantoka tamin'ny famonoana ity ministra teo aloha ity zorabarzaona rivofirandrena arzaona. Androany tamin'ny fitora maraina no nahita ny vata mangatsiaka ny rainy teo ambony fandriana ny zanany lahy raha ny fitantarany tsy nisy ratra ny vatany ary tsy nanamarina ny zandary raha toka ny fatotra ny tanany sy ny tongony nisy namono tsy andopy jaki raha nitatitra voalohany navoaka ny zandary mety nisy fifamaliana hery satria ny korontana ny efitrano fatoriany. Betsaka ny ayama anoloana ny famonoana ny tsy andopy jaki satria misy mpiambina roa miara-mipetraka aminy na ihany koa nisy olona avy any ivelany nanao ny fanafihana ny trano ka natonga ny famonoana azy tsy mbola nanamarina ihany koa ny fianakaviana raha toka ny zavatra very tao an-trano. Teo any elalelany tamin'ny folora alina hatramin'ny fitora maraina androany no nitrangany ny famonoana azy satria mbola nifandray tamin'ny alalan'ny antso atarbi tamin'ny fianakaviana izy alohany tamin'ny folora alina. Maraina teo zany ny alatsinainy no nahazo mpampafantarana filazana tany amin'ny tombonjombarimiry ny fisiny tranga tato amin'ity trano ity zany zay makasika ny andrimatoa fizakia tsy andopy jaki mahafaly ny omaraina io izy a no hita ny olona zay miasa ato amin'ity toerana ity zany misy mpamily a ary misy ihany koa gardien no nampafantatra fa tao amin'ny trano efitrano misy azy izy a no efa tsy misy aina intsony raha ny filazana. Ny mahatonga anay zany a mametraka fa fahafatesana mampisalasala dia ny fanontaniana izay napetraka dia amin'ny olona mpiaramonina amin'ny dede fa tao anatin'ny fahasalamana tanteraka izy. Raha izay a ny faharoa ny zavatra hita avy an-trany teo amin'ny efitrano misy azy a dia misy fikorotanana zany zay fikorotanana zay a dia na zavatra fanahiniana natao na mety ho zavatra niseho tokoa tamin'ny fotoana zay mety natafitaterahany ilay olona zay nanao a ny navandoza zany. Raha ny antonantiny a mety fe nisy olona avy any ivelany a niditra tato ankeriny a dia ho amarinina zany raha nisy jerena daolo zany reto varavarana reny a moa ve ny olona efa tato anatiny no mety navandoza dia mbola ho amarinina ihany koa ireny a iza daolo ny olona tao anatiny fa ireo rehetrareo zany a dia ny famotorana no anamarina azy a na andiso a n'izay toko hoe hypothèse zay voalazantsika teo zay tiana eo amafisina fa matoa zany a natao daolo reo fomba rehetra nalaina ny eo amin'ny section criminel section de recherche criminel ary nalaina koa ny toromarika rehetra hatrany amin'ny fampanoavana dia atao ezaka manokana ny hoe ahafahana mafantatra ny antonantiny zavatra toy itony mba tsy ho andendeha ireo mba tsy ho maty manota zay mety mavandoza. Nandritra ny adiny dimy no nanaovany polisy siantifika ny fizahana sy ny fanadidiana ny zava-nitranga tao an-tranony ary nentina notsiriana tany amin'ny toeram-pitsaboana tao Nosiala ahafantarana ny fomba nentina namonoana azy.
tsy azona laina sary ny efitrano sy ny vata mangatsika ny tsiandobjaki no ny fasarotany fombandrazana tsy afaka nataony mpanao gazety fanadiadina ihany koa na ny zanany na ny mpamily na ireo mpiambina roa Antranganana vonon'olona matsiravana indray tao antsirabe ho malimaraina Vehivavy iray, 50 taona no hita faty tao Vatofotsy antsirabe omaly alahady. Nampiorokoditra ny nahita ny vata mangatsiaka izay voarasarasa avokoa ny ratsambatana. Mpamily taxi Bruce iray no nahita ny faty efa noviravirain'ny alika tokony tamin'ny 3 ora maraina. TV Plus antsirabe. Tamorin'ny arabe no nisy nanary ny fatin'ity vehivavy iray ity. Vatana sisa ny 8, ny ratsambatana, ny sandry, ny fedy efa tapaka sy miparitaka avokoa. Tsy nisy banga ny taova. Avy hatrany dia niantso ny mpitandron'ny filaminana ireo nahita. Noentina tao amin'ny tranopaty ao amin'ny hôpitalina antsirabe ny razana. Tsy fantatra ny tena anton'izao vonolona matsiraviny izao hoy ny fianakaviany. Manana olana ara-panambadiana ity vehivavy ity. Tsy fantatra ny hoe ny mia izy ny tena nahavita ny na fana doza bibina ratio ana izany loha teo dia mbola tsy mahafantatra ninina misy dia mijery moa ne dia jerena efa tonga teo dia anapafina misy ity hoa malahelo ny tena nefa tsy mbola mahafantatra ny zavatra nyseho loatra amin'izay hoe inona natonga azao na iny izy tsy manana olana teo nanefa le problema maramba-farambadiana moa noatra nisy teo aminy any Mananjanaka anakiroa izany miravavy kely dia indray amin'ny enina taona eo dia indray 3 taona sy tapany. Olona 3 no voatazona ato amin'ny polisy amin'izao fotoana izao izay ahiahina amin'ity vonon'olona matsiraviny ity raha nambaran'ny polisy. Efa nisy ihany koa ny fizavana ny tranon'ity vehivavy ity. Maro izany ny anaran'olona efa azonay a. Imoa tsy hoe zany nanao sa nyantsety ilay tana izay fa ilay olona fanalina taminazy omaly lahady izany a nomboka tamin'nyroa tamin'ny 7. Edabe ny zavatra nitranga to zany fa rehefa tamin'ny 7 nisy olona naka azy. Io zany tsy fantatra izy ilay olona ary misy koa taratasy napetra ny tao an-tranony rehefa natsona fianakaviana jerena ny trano fa ilay mandika anavana izy mipetraka misy taratasy napetra ny tao 2016 io taratasy io a faraparan'ny 2016 tsy fantatra zany na misy ifandraisana amin'ity zao ve tsy fantatra fa dia nykety moa ilay tatsika an'izay mbola io mpanaovana ny fanadiadiana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao Fanoetana teny amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena teny Tsimbazaza androany maraina, ny nofo mangatsiaka ny Mamra Kotoarivelo vo mialohan'ny nitondrana azy teny amin'ny FLM Ambatovinaky sy ny nandevenana azy teny talatany volonondry. Mahatsapa ny fahampangana lehibe ny firenena hoy ny filohan'ny antenimieram-pirenena ny lozan'ny Mamra Kotoarivelo. Nambarany sy ihany koa fa izy no anisan'ny niady mafy amin'ny irosoana amin'ny fifanakalozan-kevitra hamanany krizy tamin'ny taona 5 sy 2 arivo nitondra ny famangina teny antoerana ihany koa ny antenimierandolona teny antoerana ihany koa ny fianakaviam-beny TV Plus Madagasikara nitarihan'ny filota le jeneraly sy nisy ny fanomezam-boninahitra any Mamra Kotoarivelo farany teny antoerana ny alohany ny angiany ny razana mikerandrembolilaza serfitrakotomanala Tamin'ny folora sasany maraina no nikadona teny amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena ny nofo mangatsiaka ny Mamra Kotoarivelo. Niloavan'ny fiara izay mielo lalana ny fiara mitondra ny antenimieram-pirenena tahaka ny fony mbola teo amin'ny toeran'ny filohan'ny kongresan'ny tetezamita fony fahavelona izy. Teo alohan'ny varavarambe fidirana ato anatin'ny lapany nametrahana ny tranony vorona misy ny nofo mangatsiaka ny Mamra Kotoarivelo. Ny santatra ny fitsapana rahely sy ny famangina teto ny antenimieran-dolona no tarihan'ny filohany. Nanaraka azy avy eo ny antenimieram-pirenena. Nanambara teto ny filohan'ny antenimieram-pirenena fa mahatsiaro fahabangana ny firenena ny lozan'ny Mamra Kotoarivelo. Izy io ny filohan'ny antenimieram-pirenena no nandrisika hatrany ny irosoana tamin'ny fanakalozan-kevitra tamin'ny krizy tamin'ny taona 5 sy 2 arivo. Vida zao ny vidy teto ambony ty tany teto fitantazana mamitsika ity fa ny antsika ny sisa ka eo anaky an'izany dia miantso mifankatiava firaisakiny manakaliva ho antsika rehetra ho tombontsoa ity fandaratsika ity ary indrindraindrindra ihany koa mba ho entintsika fanomezam-boninahitra fara Tonga teny anterona ihany koa ny avy amin'ny TV Plus Madagasikara notarihan'ny filota le jeneraly Nicolas Rabemananjara.
Itopoko Lamamra Kotoravely fony izy amin'ny sitrany serasera izay isany nanampy ny TV Plus Madagasikara nahazona ny fahazon-dalana na ny agrément ny taona roso roa arivo. Itopoko Lamamra Kotoravely izay nitana trany izay fiaraha-miasa tamin'ny TV Plus Madagasikara izay. Nanatrika hatrany ihany koa ireo lanonana lehibe nitanterahana tetỳ amin'ny fohibe toerany TV Plus Madagasikara. Nisy ny fanomezam-boninahitra azy farany teny amin'ny lapany Tsimbazaza ny alohany ny angianin'ny razana ho eny amin'ny FLM Ambato Fonaky sy ny nandevenana azy any amin'ny fasan-drazany any talatany volon'ondry. Very olomanga ny isy tontolon'ny politika sy ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara ny laozan'ny Mamra Kotoravelo ranonambara ny solomafam-bahoaka sy teny sy randrianasolonyaiko. Samy very olomanga avokoa na ny tontolon'ny politika eto Madagasikara na ny tontolon'ny fanatanjahantena noho ny fahalasana ny Mamra Kotoravelo ranonambara ny solomafam-bahoaka sy teny randrianasolonyaiko androany. Efa nitanany andraikitry ny ministry ny fifandraisana ny tenany tamin'ny fitondrany Marc Ravalomanana. Efa solombafom-bahoaka rehefa filohan'ny kongresin'ny tetezamita ihany koa. Ankoatr'izay, nisongadina ihany koa izy teo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena. Sehatra maro ny arahako ny asa tamin'ny Mamra Kotoravelo ary anisany olona teo akaikiny koa azoko ambara zany fa very olomanga ny firenena na tontolo ny politika na tontolo ny sport eto Madagasikara satria anisan'ny niara-niasa tamiko izy ary matetika moa toerana nisy azy nandalovako na politika zany satria président Fédération Malagasy de Judo izy président comité olympique malagasy izy député izy fa ny questeur en assemblée nationale izy nisy foana zany ny toerana nisy azy koa zay nalalako azy bebe kokoa zay afahako manambara hoe tena very olomanga mihitsy ny tontolo ny sport eto Madagasikara sy ny tontolo politika ary indrindraindrindra koa na resaka fanaova gazety zany. Samy nanasongadina ny maha olomanga ny Mamra Kotoravelo avokoa androany ireo nanotrona ny fitondrana ny nofo mangatsikany teny amin'ny lapany antenimierampirenena. Fa saikanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany ilay sakaizany Mamra Kotoravelo teo aloha Corinne Andrianivson noho ny nahavoatonina ny anarany atao amin'ilay afatra farany nosoratany Mamra Kotoravelo indray andro mialohany nahafatesany. Dalaina baraka sy noaratsiana ny tenany hoe ity vehivavy ity tamin'ny alalan'ny mailaka nalefa no an'ny mpanao gazety omaly nanomana valandresaka ho an'ny mpanao gazety izy androany tsy tanteraka nefa ny fionana tamin'ny fotoana farany ary solotena iray no nalefa nitondra ny fialantsiny fandresena aina manakasana fetra andriamananjara. Voalaza mazava tao amin'ilay afatra farany nosoratan'i Mamra Kotoravelo tao amin'ny pejy Facebook ny olana rabolana izy teo aminy sy ity vehivavy nolazainy fa sakaizany ity. Voalaza fanampivarotana ny famantaranandro avolenta ity sakaizany ity tamin'izany ka nanana ny vola 50 tapitrisa avy eo. Nangataka andro foana nefa i Corinne sakaizany tamin'ny famerenana ny vola ho hatrany ilay afatra nosoratan'i Mamra Kotoravelo ka tsy nalohany hatramin'ny farany ilay vola be. Tao aoriana ny partahany io afatra io tamin'ny Facebook dia nifoanan'i Corinne ny kontiny ary tsy hita tao anaty tambazotra Facebook intsony izy. Nandeha ihany koa ny resabe mahakasika azy tao amin'ny tambazotra tserasery io. Noho izany, nandefa afatra tamin'ny mailaka ho an'ny mpanao gazety Corinne Andrianivson omaly fa amaly io resaka momba azy nataon'i Mamra Kotoravelo mialohan'ny nahafatesana io. Milaza no nalaim-baraka sy naratsiana izy tamin'izany. Tsy tonga niatrika ny mpanao gazety indray anefa androany Corinne fa nandefa solotena hialatsiny noho ny tsy nahafahany tampoka. Ianao zany inona? Apa le afatra nataony aminao zany ahoana ny tena nafarana? Mpiandana fotsiny izy fa nampiatso mpanao gazety ahako dia le mpanao gazety izy tonga ao daholo dia nefa zaho tsy afaka fa tratrany sampana zay ny lazainy dia mamany dia zaho raha andeha aty efa tena malaina be mihitsy zavatra tsy mikasika anatsy iny dia mailina nalefa n'iny dia tsy fantatra na contenera nge tsy fantatra zaho tsy manao.
Izy rehefa efa mamaitsy ny mampiasa an'iny dia miala tsiny miala fotra ho mahamalagasy an fa tena sanatrotra ny hoe tanteraka hoe fotoangasy nefa rasitsika dia tena misy zavatra sampana fa tsy azotsika ialana. Eo amin'izay pejy izay trany dia miparitaka an-tsirabe ihany koa amin'izao fotoana izao ny fisiana biby mamono sy mihinana ireo biby fiompirany vaovao voray avy any an-toerana. Ny alina ity biby tsy fantatra ity no mihinana ireo biby fiompy vao maly alina tamin'ny 10 alina dia kisoa iray no hitany tompony maty tsy isy taova intsony. Tsy samy voaka ny trano intsony ireo mponina ho vato fotsy an-tsirabe. TV plus an-tsirabe. Mampiahy aim-ponina eto an-tsirabe ny fisiana biby tsy fantatra mandeha amin'ny alina. Alina tokony ho tamin'ny 10:30. Nisy nihinana ny kisoana olona iray teto Vatofotsy. Raha ny fitantaran'ny tompony, olona nifanila tamin'izy ireo no naheno ny fisiana biby. Mihinana ny kisoa saingy tsy sanivoaka ny trano izy ireo. Ny maraina vao hita fa tsy tao intsony ny taovan'ilay kisoa. Fandroana izao no nisy tranga tahaka izao. Tao amin'ny ity tokantrano iray ity. Izy aloha tsy fantatra fa raha ny resaka mandeha efa ela ihany naheno an'io hoe misy biby mihinana kisoa, misy biby mihinana kisoa. Efa fandroa mantsy zao no nisy an'io teto. Tato aminay tato ihany efa nisy lany voalohany izay. Ny trano kisoa fotsiny namafisina zany tsy nieritreritra ana dia namafisina fotsiny ny tranoko hoe moa lasa aty amin'ny tafontrano aty indray ny goany dia tao indray ny mangalany azy. Tsy ny hoaniny tsy haiko hoe mivonoany tao anatiny tao ve dia avy eo mibatany mivoaka sa hoe zay izy mbola velona iny mihitsy no voabatany mivoaka nakany avelany tany. Tsy mbola nisy fitarainana tonga hatramin'izay teto anivon'ny polisy raha nambaran'izy ireo mahakasika ity tranga ity. Efa miala eran'ny tanàna nefa ny fisian'ity biby mandeha amin'ny alina ity. Efa fantenina izao no nitrangana zavatra tahaka izao teto an-tsirabe tamin'n'ity volana ity. Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Anasana ny Thierry Rakotobe avy amin'ny farimy syndikaly ny jirama arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alatsinainy raika amin'ny 13 Jolay ao arian'ny fandarana kopikole. Aza misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara fa mbola iverina aminao ny tenako anatin'ny fandarana manokana vahiny sy ao anatin'izany Thierry Rakotobe izay farimy syndikaly sy avy eo anivon'ny jirama. Fa maro ireo orinasa niorina teto Madagasikara tao anatin'ny telo taona raha nitatitry ny ministeran'ny indostria. Noho ny fiverenan'ny fatokisan' ireo mpampiasa vola vahiny ny fitondrana no antony sy mampiverina azy ireo mpampiasa vola eto Madagasikara. Raha ny fanazavany ny ministra manana fatokisana ihany koa ny mpampiasa vola vahiny fa azo antoka ny fampiasan'izy ireo ny volany ka mahatonga ny vahiny arisika metraka ny indostria ho hatrany sy ny ministra. Zora Barjona sy ry Firaliana Arjona. Ny filaminana ara-politika ihany no takiny mpampiasa vola ahafahany mampiasa ny volany izay ametrahany orinasa goavana eto Madagasikara. Noho ny fiverenan'i Madagasikara amin'ny fitoniana ara-politika taorian'ny sazany hatra noho ny krizy nanomboka ny taona 5/2020 hatramin'izao orinasa 8.7 no nitsangana araka ny tatitry ny ministeran'ny indostria. Sehatry ny fanamboaran-damba sy fanodinana sakafo ny tena mahaliana ny mpampiasa vola vahiny eto amintsika. Asa hatrany amin'ny 5.9 no niorina nandritra izany. Nisy ny asany katona ny agoa ka amin'izao fotoana izao a dia nisy ezaka be da be nataon'ny fitondram-panjakana indrindra tao anatiny izay telo taona aty aoriana izay. Misy hatrany amin'ny 268 ny indostria nitsangana eto Madagasikara. Tsara ny alalantsika an'izany ary ny 163 an'izany a dia eto Analamanga. Zavatra izay moa izany dia tena tamin'ny taona 5/2020 sy 8/2 nakaty izany ny tena nampiroborobo an'izay. Ary azadino a fa ao anatin'izay orinasa izay ny tena nahitantsika ireo agro-industria, ahitantsika ihany koa ny textile ary indrindrandrindra ireo entreprise franche ireo. Zava-dehibe hoa ary mbola tsy niroborobo ohatran'izao ny indostria eto Madagasikara. Izay ny antony a nametrahantsika ny filoham-pirenena moa izay nametraka ary nanome baiko nametrahana ny loi sur le développement industriel. Fantatsika ary efa nresahana taminareo a hoe tsy manana loi cadre amin'ny feny indostria nandritra ny 7-15 taona tompoko. Zava-dehibe izany satria inona ny antony? Tsy hoe ho tonga aty anie araka ny fiteny filoham-pirenena izay ho tonga aty ireo mpandraharaha ireo satria manana masoandro tsika. Tsy hoe ho tonga aty satria tsara ny tanytsika. Tonga aty ny investisseur anankiray a dia ampiasa ny volana izy ary ihany koa ahita tombony amin'izany vola ampiasaina izany. Ilaina ny fitoniana sy ny filaminana satria isan'ny mampandositra ny mpampiasa vola vahiny, ny korontana ara-politika satria mahatonga ny fatiantoka ho azy ireo.
niala teto amintsika daholo ireo mpamatsy vola rehetra ireo a ny hidy daholo a reny orinasa goavany reny dia rehefa tonga zany ny ordre constitutionnel tamin'ny 1940 dia hitantsika angamba ny fivoahany andriamatofoloha makany ivelany mametraka izay imazytsika izay a mifampiraharaha mba hiverenany reny fonds monétaire international reny a ny bailleur ka teo moa zany a nahitantsika indrindraindrindra ny ezaka rehetra zay natao taorian'izay moa zany a nisy ny roadshow zay tsy maintsy natao niaraka amin'ny filoham-pirenena fantatsika tsara reny nandehanana tany a France reny a conférence de bailleur a tany a Paris a tany any Afrika Atsimo a tany Zambia inona ny antony reny tsotra ny antony reny a dia hoe ahoana ny ampahafantarantsika ny Madagasikara ahoana ny sotoanantsika ireo mpandraharaha reo a ahoana ny ahafantaran' zareo hoe inona daoly a ny vokatra nanany firenena mbola mitoetra ny ezaka atao ny ministera ny indostria amin'ny fandresena lahatra ny mpampiasa vola vahiny amin'ny fametrahana indostria eto Madagasikara raha nambarany Shabani Nordine ministry ny indostria potika tanteraka amin'izao lalam-pirenena fahadimy mandalo eo full point manomboka avy eo tetezam-baro to amin'ny masina faharoa hatrany feno arivo atsinanana no tena ahitana ny fahasimbanany lalana fa indrindra eo anelanelany ambody atafana hatrany folopointy no tena ratsy ny lalana mitarainy ireo mpiala sasatra satria efa mahatratra adiny enina be izao ny mampitohy any to masina sy folopointy raha tokony adiny iray sasany no amin'ny tanany 10 km mampitohy ny tanana roa tv plus to masina lavadavaka miampy rano miangona ary misy mihitsy ireo lalana sasany efa tsy hahitana godron intsony noho ny fahasimbany efa diso tafahoatra araka ny fahitantsika azy amin'ny sary izao mitaraina noho izany ireo mpandeha sy ny mpitatitra amin'ity lalam-pirenena fahadimy ity fa matetika simba ny fiara hoentin'izy ireo ka miteraka faty antoko mitombo ihany koa ny fotoana lany eny an-dalana noho ny aratsiny lalana satria maharitra ora 9 mahery ny faharetany dia raha aveto to masiny ho an'ny sorarany vongo raha adiny roa sasany izany teo aloha maharitra ora 3 kosa izany raha aveto to masina ho an'ny full point raha adiny ora ray monja zany teo aloha zay zany agnisan'ilay mpitatitra amin'ity lalana ireny 5 ty nefa ny lalagna ratsy tegna ratsiny zany tegna maro lalagna le agnadiny roso sasany tamatalosony ragna am'izao ale agnadiny enina nefa vidy piesy lafo misonganga ny tsy araka ka mba agnarisany nareo mpitondra fanjakagna ambony mba jereny ty lalagna ty fa tegna tsy zakanay tsony raha ty e mijaly vahoaka mijaly zay mpitatitra agnakitry frey nefany tsy possible hosain'olona tsony hozakan'le olona le fiakarana fre nefa zay perte be amle lalana gazoal lamakatra sosoka raha nyvolagniny rahalaky takeo moa zegny magnantaka zay ary zay mbolambola miangavina re mpitondra fanjakagna mbô jereo zay fikarazazaka ambota e tsisy mpijery fô ratsy tegna ratsy lalagna lalagna aloha agna tokony adiny raika zao alainao adiny roa adiny telo ee mangataka aminareo mpitondra fanjakagna zay fô mbô jerevy zay fô mijaly loatra zay mpandeha mijaly mpandeha mijaly zay mpitondra tômôbily noho ny fisiany ireo fiara vaventy mitatitra fasy mainty avy any sorany vongo mandeha ty to masa no nahatonga ny afasimba lalam-pirenena fahadimy ity efa nisy ihany moa ny fanamboarana ny ampahany teo aloha saingy tsy naharitra iray teo nakory dia efa simba sady araka ny fahatantsika azy izao nanomboka androany ny fitsarana ireo taratasim-panadinana tamin'ny bakalorea ho an'ny sokajy ankapobeny folo andro ny faharetan'ny fitsarana ireo taratasim-panadinana raha ny fanazavana mbola dingana maro ny fanoharana aorian'izay tahaka ny fampidirana noty anatin'ny solosaina ny fandikana ny anaran'ireo mpianatra ary ny fanapahana ny noty farany ambany ahafahana mamantatra ny fanadinana ary amin'ny 25 Aogositra araka izany sy novinavinaina ivoaka ny valim-panadinana bakalorea mamitina andrimbolola sy omegarany efitsona miisa 3/17 ireo mpampianatra mpitsara ho anantananarivo namaly ny antso avokoa ny 5/17 ireo mpampianatra ireo raha nitatitry ny ofisy misana ny bakalorea ny maraina teo nanomboka tamin'ny fivoriana isaky ny taranjy ireo mpampianatra mpitsara napetraka nandritra io fivoriana io avokoa ireo fepetra samihafa nisy ihany koa ny fampafantarany ilay drafitra mikasika ny fitsarana na ny grille de correction
ampitovitantana ny fitsarana ny taratasim-panadinana izany raha ny fanazavana. Ato amin'ity correction ity koa dia misy innovation ny entina koa satria hatramin'izay ato izay vao amin'jareo ahoana manao ny corrige zany corrige fa amin'ity ndray dia efa nisan'ilay de correction zany zany hoe lay olona nanao sujet tany tary amin'ilay quarantaine ihany no efa nametraka ny correction zany sahala hoe efa misy type de correction dia moramora zany ny asany ato amin'ny commission partante satria mijery an'iny zareo de mety hoe mety tsy fantatro zay fanarany zareo moa amin'izay fa efa misy an'la correction fa la notation to zany mety hoe mbola ho anovandreo hoe ohatra hoe misy question ty atao surfiry ohatran'izany fa zareo moa manao azyzao zay tena innovation kezabe zay. Aritra folo andro ny fitsarana ireo antota taratasy any sikady ankapobeny aorian'izay iroso amin'ny fampidirana ireo naoty amin'ny informatika izy ireo isy ny famaritana ny naoty farany ambany ny 5 aogositra no vinavina nivoaka ny valim-panadinana bakaloria raha ny fanazavana trany ny herinandro avyzao kosa no hanomboka ny fitsarana ny taratasim-panadinana ho an'ny sikajy teknika vao nanomboka androany mantsy ny andihany faharoa amin'ny fanadinana. Misy roa ireo kandida ho filohan'ny fikambanana zanaky ny faritry toliarana ny fizafatao raha ny tatitry ny komity mpikarakara ny fifidianana araka ny tetiandro napetraky ny komity ny 6 aogositra ho avyzao no anatanterahana ny fifidianana ireo mpikambana ao amin'ny birao vaovao ny fizafatao tsy maintsy miantoka ny bileta ampiasaina amin'ny fifidianana kosa ireo kandida ireo mamitina andrimololony omega ranefitsonina. Efa nanomboka ny 4 jolay mifarana androany ny fandrafetana ny lisy mpifidianana ho an'ny fizafatao tombanana ho mihoatra ny 5,000 ireo mpikambana amin'izao fotoana izao. Efa vonona ny fanatanterahana ny fifidianana ireo mpikambana amin'ny birao ny komity mpanomana ny fifidianana. Taorian'ny voan'ny tetiandro mpifidianana efa fantatra ireo kandida roa afaka mirotsaka ho filohan'ny fikambanana taorian'ny sivana natao tamin'ireo antota taratasy ny ireo kandida nametraka izany. Nandritra n'izany vanim-potoana nandraisana ny dossier de candidature izany dia kandida anankiroa voalaza anarana manaraky reto dia Andriamatoa Maharanty Jean de Dieu Andriamatoa Andriamanarivo Berkeley no nanatitra ny antota taratasy rehetra ilaina momba filatsariko fidina ho filohan'ny fikambanany fizafatao taona 7/4 sy 8/5 toy ny fangataha na fampahafantarana ny filatsapo fidina CV misy ny saran'ny kandida ny karapanondro ny kandida sy ny sertifikat de résidence manamarina ny fipetrahana eto Antananarivo teo ampelatanany komity mpifidianana fizafatao Eny Besarety Antananarivo. Efa manomboka noho izany ny fampielezan-kevitra ho an'ireo kandida ireo ny 6 aogositra izao no hanatanterana ny fifidianana raha ny fanazavana trany. Iverina indray ny antsika be to andrenivohitra taorianao nyrotsakorana ny faran'ny herinandro teo raha nambaran'ny meteo mandritry ny 2-3 andro ny fidinany maripana raha tsisy intsony kosa nisy rotsakorana. Izy kosa nefa ny andian-javina vao maraina ka ampipoaka ny masoandro amin'ny atoandro vinavinainao tsara ny andro manomboka amin'ny alakamisy ho avy izao. Fandresena manankasina sy fetra indray mananjara. Efa lasa ilay andeha andrahoana matevina ny forona tany amin'ny ranomasimbe indiana ka niteraky ny rotsakorana teto afovoan-tany ny faran'ny herinandro raha nambarana isampana mpamantatra ny toetry ny andro. Vokatr'izay anefa dia hihidina mbambe indray ny mari-parafarany ambany indrindra ho an'Antananarivo sy Antsirabe. Tafidina 5 degre izany androany teto Antananarivo ary mbola hidina mbambany kokoa anatin'ny 2 andro manaraka. Toy izany ihany koa ny any Antsirabe ho hatrany ny meteo. Ny 2 andro manaraka indray na ny 3 andro a dia hitsoka indray zany ny alizay a somary mando izy io noho izany a ahery ihany ny alizay a dia hitondra andian-drahoana indray zany io zany hoe ho maloka indray zany ny andro amin'ny raha eto amin'ny ampovoan-tany zany a andian-drahoana dia isy ihany ny fandibioany ny rahoana sanyny masoandro fa ny andian-drahoana zany no bebe kokoa ao anatin'ny 2 andro zay andalovan'izay alizay somary matanjak'izay. Ho an'ny maripana zany ao anatin'ny zay fandalovan'ny alizay zay ao anatin'ny 3 andro a dia somary hidina indray zany ny maripana ho an'ny tapany atsimo indrindrandrindra raha hoarina amin'izany
atreto an-Tananarivo atrany amin'ny tendrony antsimo izany dia idina daholo ny ambany indrindra. Hiakatra indray ny maripana manomboka ny alakamisy ho avy izao ka hatramin'ny faran'ny herinandro tira ny vinavina ny meteo hatrany. Nalevina ny sabotsy lasa teo teny amin'ny fasandrazany eny Andranomena Toliara hitompokila Regis Kizavo. Taoriany lamesa dia niazo moramora ny toerana izay anaterana azy farany ny vahoakan'ny Toliara sy ny fianakaviany. Nalevina ny sabotsy lasa teo teny amin'ny fasandrazany eny Andranomena Toliara voalohany hitompokila Regis Kizavo. Taorian'ny fiandrasana ny razana tao amin'ny kianja mitafy Tsenengea dia noentina teny Mahavatsy voalohany. Tanana izay niaviany Regis Kizavo ny zoma lasa teo araka ny lahatra efa nisy tamin'ny fandaharam-potoana. Regis Kizavo isaoranareo vahoaka Toliara koa nandramby azy nandroany programa moa androany dia reta toriato dia hamaray koa zany mbô mipetraka eto fa hamaray tolakandro dia handesa amboronaokeny iareta tory amin'ny tsanona amboronaokeny dia amin'ny asabotsy maray indray be zany tsika mandevany Kizavo Andranomena eny. Io moa manahaky fandevenantsika iaby io manaraka amin'ny fomban-draza eny avao tsika ao anatiny. Nisy ny sorona masina ny marainany asabotsy alohany hitondrana azy eny amin'ny fasandrazany Andranomena. Taorian'ny lamesa dia nihazo moramora ny toerana izay hanaterana azy farany ny vahoakan'ny Toliara sy ny fianakaviany. Araka ny lily na fomba aty an-toerana dia nisy ny fanitoa ny vadiny alohan'ny hampidirana tanteraka ny razana amin'ny toerana hisy azy. Nalefa nitsabonaingana any amin'ny Anosy Maurice ny filoham-piangonana katolika Monseigneur Odonna Zanak'olona sy filoham-pitarika ny FFKM ny sabotsy lasa teo raha ny vaovao voaray noho ny fiakaran'ny tosidra tampoka izay nitarika tsy fahasalamana tonga ny fanapaha-kevitra andefa sanasa any amin'ny Anosy Maurice. Tanatin'ny herinandro maro ihany koa no efa nanaraka fitsaboana teto an-toerana ny Monseigneur Odonna Zanak'olona saingy tsy maintsy nalefa ny ivelany noho ny tsy fivoarany fahasalamany sy filoham-piangonana roa araka izany. Manaraka fitsaboana ny ivelany amin'izao akoatra Monseigneur Odonna Zanak'olona dia mbola manaraka fitsaboana ny ivelany ihany koa ny filohan'ny fiangonana loterana pastora David Rakotoniriny. Fasaina vaovao miisa roa no omeny Star Times amin'ny maimaipona ireo mpanjifany mandritra ny 5 andro. Manan-kery manomboka androany io tolotra maimaipona io. Anisan'ireo saina vaovao ireo ny ST Novela F+, izay ahitana andia tantara vaovao be, sy ny saina ST Kung Fu Plus, izay mampafantatra ny kolontsaina any Chine. Mafaly anay eto amin'ny Star Times izany ny mitondra vaovao mahafinaritra ho an'ny mpanjifa rehetra fa manomboka androany dia lancenay ny chaîne vaovao anankiroa ST Novela F+ dia ST Kung Fu Plus. Ireo chaîne anankiroa moa izany dia omenay maimaipoana mandritra ny 5 andro manomboka androany izy io jusqu'à hatramin'ny 13 août. Mena maimaipoana ilay izy ho an'ny mpanjifa Star Times fa nefa ihany koa afaka mahazo anazy koa na ny mpanjifa Canal Plus na ny mpanjifa Blue Line na ny mpanjifa Parabole dia tsy adino ihany koa ireo mpanjifa n'ilay antenne sahafa eny an-tsena ilay vidinany chaîne maromaro ireny. Izany hoe averiko ihany izany fa manomboka androany hatramin'ny 13 août izany maimaipoana io chaîne io. Ny ao amin'ny ST Novela F+ moa izany dia misy série vaovao izay série novela araka ilay anaran'ilay chaîne passion et pouvoir mandeha ao izany dia io passion et pouvoir io filma novela malaza be ratany faraparany. Ny ao amin'ny ST Kung Fu Plus ihany koa dia misy série ao misy fandaharana ao misy dessin animé ho an'ny ankizy mampianatra ny kolontsaina Kung Fu satria kolontsaina moa izy io sy ny kolontsaina sinoa izany. Ny maritrefy azahoanan'io chaîne anankiroa ireo raha ohatra hoe ST Novela F+ dia maritrefy 562 MHz atao recherche manuel izy io no azahoan'ilay olona rehetra azy izany izay manana décodeur rehetra. Ny maritrefy azahoanan'ny Kung Fu Plus indray dia 522 MHz manao recherche fotsiny izany ny olona rehetra dia mahazo an'izay chaîne anankiroa izay. Ny copie-collé au idée l'idiot ary ny découverte Madagascar Francia sy Emilien Vangaindrano
no isolo tena ny manakary aty Antananarivo hiatrika ny eskala afaka herinandro vitsy ny fifantsanana tany Antsirabe indray sinao rahantsika manomboka androany. Nafanatanteraka ny famaranana ny kopikoleta ny manakara izay narahantsika ny sabotsy alina teto amin'ny TV Plus Madagasikara. Samy niezaka ireo kandida na tamin'ny fihetsika na tamin'ny fitafy na tamin'ny fomba fihira. Tao tany suspense tanteraka nanambarana ny anaran'ireo kandida telo isolotena ny manakara. Kopikole iray ary Découverte Madagasikara roa no isolotena ny faritry manakara. Ny isolotena ny manakara amin'ny Découverte Madagasikara dia Francia! Tenensitoa izany Découverte Madagasikara Emilien Vangaindrano Ie hanao rapela Ie hanao rapela Hitanao amin'ny olako toy e Hitanao amin'ny olako nama Hitanao amin'ny olako Hitanao amin'ny olako toy e Kopikolea, fito mbe ful sru arrivo, sultenatik avet manakara, dia, elidio avet ajan batu manakara! Isana mpiavaka ny fantsanana isam-paritra tamin'ity taona ity ny fandraisana anjara ny mpanakanto kalaza amin'ny alao famaranana isan'ireo faritra tsirairay avy nanaovana ny kastina. Ny fantsanana tany Antsirabe indray no arahantsika manomboka androany eto amin'ny TV Plus. Ny sabotsy izao aorian ny fandaharana ny aty aminay ny famaranana. Dia mifaranatra eto ary dia ny vaovao rahampitso no anarantsika ny vaovaoparitra ary izay dia ny kosa ny manaraka ny fandarana manokana aorian'ny kopikole afaka fotoana fohy iarahana amin'ny Thierry Rakotobe izay kosa manome fotoananao amin'ny rahampitso indray velomatompoko.